Nitondra ny heviny manoloana ny sosokevitra ny amin'ny anovana ny lalam-panorenana moa andriamatoa Augustin Andriamanoro izay minisitra teo aloha nambara ny ary fa fanaovana tsinitsinina ny vahoaka malagasy izay efa nandany lalam-panorenana tamin'ny taona 2020 ny mbola anaovana fitsapakevahoaka hafa indray. Midika fanaovana tsinitsinina amin'ny vahoaka malagasy mbola angatana fitsapakevi-bahoaka hafa indray momba ny lalam-panorenana hoy andriamatoa Augustin Andriamananoro anisan'ny tompony andraikitra amin'ny sahana fandaniana ny eny tamin'ny fitsapakevi-bahoaka amin'ny volana novambra 2020. Mampametra-panontaniana tokoa hoe inona moa tena tanjona izay ketrehan'zareo satria efa nofonosanaina ary maro ny ezaka izay natao mba nafahany vahoaka malagasy na nainjara mivantana amin'ny nandrafetana zany lalam-panorenana amin'ny feny repoblika fahefatra izany. Ny fanaovana lalam-panorenana vaovao dia midika fa miditra satsika ao anatin'ny repoblika vaovao fahadimy zany, kanefany a ny fahefany a aketiha mbola ataoko hoe andala ny famerenana ny rafitra ara-dalàna ao anivo lalam-panorenana itsika, zany hoe ametraka reo olom-bofidy a sy amin'ireo andrim-panjakana rehetra voafaritra amin'ny lalam-panorenana zany. Itsika zao mbola ao anatin'ny tetezamita ary ny tondrotra no isan'ny lalàna velona mbola miatra, ka mahavariana ihany hoe inona moa ny mahamaika ny sasatsasany izay avy hatrany dia anangana repoblika fahadimy indray. Midika zany dia fanaovana tsinotsinona ny vahoaka malagasy maro anisa izay nisafidy zany lalam-panorenana zany. Manohana ny tentendro izay navoaka ny senisy ny firenena mikambana andriamatoa Augustin Andriamananoro araka ny fanazavana ny entiny no tsindrinyity mpanao politika ity fa tsy fotoana iadikevitra momba ny tetiandro intsony izao fa hirosoana ny fanatanterahana izany, ary amin'izao fotoana izao dia manana didi ny mpikaroka politika iomana amin'ny fiatrehana izany ambaratonga mpifidianana rehetra izany ahafahan'ny firenena mivoaka amin'ny krizy.